tany amin'ny taona 450 ho any no nanomboka niitsoka ny famokarana sy fanondranana kafe nampalaza ny faritra Vatovavy fitovinany. Talohan'io taona io dia mbola afaka nanondrana rahetsy taona makany ivelany ny faritra. Ny orinasa iray azy izay manangom-bokatra dia afaka nanangona 2,000 ka hatramin'ny 3,000 taona. Tatorina dia velokanota ho an'ny tatsaha-pambolovolo fanondrana ny fitotonganam-bidiny ny vokatra ary tsy teo amin'ny kafe ihany fa ny lavanilina koa. Hatrany amin'le tena producteur somary nisy an'le fahakiviana zany tao anatin'le tatsaha, moa nisy ihany koa ireo contexte maro toy ny alatra sy ny rehetrarehetra izay natonga ny olona zany somary kivikivy. Noho io fahakiviana io dia nisy ny fotoana namitehana ny voly. Taloha zany zao efa tsy nalazalaza ntsony ny kafe dia ny kapaina, dia taloha koa lazainy zareo fa 200 ny kilaon'ny vanille, nompitena daholo ny vanille. Ankoatra ny fatiatoky ny tatsaha dia nikatona ny orinasa nandaolo ny fihariana velotena ny mpamokatra mikatso ny asa fandraharahana eo amin'ny fanondranana. Nisy fotoana 94 nisy fikarana zany kafe 5,000 ny tombohany, 750 zany nakatra 500 zany nakatra 1000 jusqu'à tany amin'ny 500 sy 2,000 zany ny fiakaran'le vidina kafe. Fotoana tateo arina nisy fidina ny vidina kafe midina 200 sy 1,000 dia ohatrany sorena zany le tatsaha tamin'izay ohatrany diso fanantenana dia ohatrany namono kafe zany ny akablazan'le tatsaha. Sy nalaza ny vanilla 2005 nambolo zareo dia nidina indray vidina vanilla dia nivonona dolo indray vanilla rehetrarehetra. Sationany amin'ny olana ireo voalaza ireo fa ho an'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana dia ny fanatsarana ny kalitaon'ny vokatra mba hananany tombam-bidiny eo amin'ny tsena no vahaolana. Miainga avy amin'ny famokarana ara-teknika ka anomezam-panofanana ireo tantsaha amin'ny alalan'ny fandaranasa formaprod izay eo ambany fihahiny ka ny volo fanondrana rehetra mety amin'iny faritra Vatovavy fitovinany iny no anomezana fanofanana. Efa nisy vagy anankitelo zany ireo tuteur sy ny tanora izay nomena fiofanana mahakasika azy io. Ny resaka jirofo, ny kafe, poivre, vanille, nampiofanana momba ny resaka famokarana ny zanakazo na resaka hoe pépiniériste zany, conduite na pépinière, sy ny fametrahana mihitsy ny famokarana azy ireny ao anivon'ny enina district. Formation pour l'amélioration de la productivité agricole, Formaprod, misahana ny faritra Iorombe, Amoronmany, Matsiatrambony ary Vatovavy fitovinany no misahana ny fanofanana. Andaniny dia ireo tanora 5,20 ka hatramin'ny 7,20 taona nijanona antenatenany tamin'ny fianarany ka tsy anasy no mempanofanana. Tanjony ny hahamatihanina azy ireo amin'ny asa famokarana ka miainga hatrany amin'ny famokarana ny zanakazo hovolena mihitsy ny fanofanana atao. Iarahana amin'ny Formaprod fampiofanana tanora resaka apprentissage mahakasika ny culture de rente manomboka any amin'ny pépinière mandrapatonga ny fambolena anazy eny an-tsaha. Ny andro tokony fanofanana atao dia eny amin'ny champ école paysan na CEP eny an-tsaha sekoly avokoa. Mamatsy ny masomboly sy ny fitaovam-pamokarana ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana amin'ny alalan'ny Formaprod. Ny tuteur piahy no mempanofanana voalohany ary izy ireo no hanaparitaka ny teknika no hatsaraina any amin'ny distrika sy ny commune. Ny tanora ho fanko zao nerana tamin'ny Formaprod zany 5,20 dia resaka famokarana zanakazo, pipinière na girofle, pipinière na café, biclonal,
misy ihany koa mpimpinerana lavanila. Fanofanana tonga dia fampiarana avy hatrany ny fahalalana omeny. Ity zany dia nanaovana ity dia avy amin'ny vermoara. Natao hoe zany fasika sy ny tany dia ny fovanina amin'ny tami. Fanay nanao ny pipinera zao dia mba fanay manao ara teknika fambolena. La mahay zany dia mahay aby mivenaka venaizy ty aigna mpianatra anazy. Dia ohatra anazy zao tena mandrisika da tena nandrisika ny zanako mihitsy aho amin'ny resaka fiofanana fanaovana pipinera sy fambolena zanakazo satria hiaignany mandrakizay misy ary ilovany ny zanaka manjafy. Raha tsy resaka afa-tsy ny jorofo isika dia ny tomban'ny fampiarana natao no nahafantarana fa azo atao ny mamokatra jorofo manara-penitra manana kalitao tsara amin'iny faritriny. Ity zao ny ambolena tamin'ny volana février, le tao tamin'ny février lasa feno tao ity zao sika amin'ny teny zao. Dia le installation ohatra zao hoe io zao germoire famafanana anazy io, iaho zao fa navita anankiroa. Dia le installation napetrana anazy ohatra zao efa milamina tsara gn'ana fa miandry an'le doria fotsiny zany nidiasako. Betsaka ny tanora voasarika amin'ny volo-jorofo satria tsy mitsahatra mihatsara raha teo ny vidiny any an-toerana. Fitoerana jorofo anankiray mamokatra amin'ny 4.0 kilo eo. Dia ny vidin'ny kilo ray amin'ny jorofo nefa amin'izao zao izy efa 5,000 ariary ary misy motra kelin'izay ara. Hamboly zay sy hamboly anankiray fa mety mba hamboly aman-jatony. Manana ny vinany manoloana ireo rehetra ireo ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana mba hiverenan'ny faritra vatovavy fitovinany amin'ny maha stratezika azy amin'ny volo fanondrana santionany fotsiny ny volo-jorofo. Ny zavatra tena andrasana moa zany amin'ny ty zavatra ty dia hoe ivery amin'ny toerana nisy azy teo aloha ny toeran'ny volo fanondrana aty amin'ny faritra vatovavy fitovinany 20,000 tonnes eo amin'ny ankapobeny zao ny ohatra raisika fotsiny eo amin'ny resaka jorofo dia ny ampitombon'io avy roeny mihitsy zany ao anatin'ny ataontsika hoe 10 taona manaraka zany. Ny zava-misy ana toerana ankehitriny raha eo amin'ny distriktan'ny Mananjary no alaina ohatra dia efa misy ny tsenanjorofo akoatra ny toeram-pamokarana izay miamivelatra sy mihamitatra. Amin'izao zany ny sahan'ny olona anankiray zany zao dia fahitana voly karazany maromaro zany raha voly maharitra, manana kafe zareo, manana jorofo, manana poivre. Dia ny vanille moa zany zao efa tena manomboka miroborobo be. Tena miavaka amin'io aloha hatreto dia ny fambolena jorofo. Manana pépinière misy eo amin'ny 7.0 eo zany zao no ataontsika hoe recensé atao anatin'ny district dia efa misy tsenana jorofo anankiroa any amin'ny commune Namorona sy commune ny Matsara Sud. Samy mamokatra jorofo reo fa ny anananay atotanisa fotsiny zany dia ny ao Matsara Sud manana jorofo hatrany amina 25 tonnes ka hatramin'ny 30 tonnes zany mivoaka avy eo amin'ny commune. Ny ministera amin'ny fambolena sy ny fiompiana no mamatsy ara-pitaovana araka nefa voalaza teo ambonin'ireo ny masomboly na zanakazo na doria. Zato isaky ny karazan-janakazo safidin'ny mpiofana nomeny miaraka amin'ny fitaovana ento mamokatra. Eo amin'ny lavanila ohatra dia zato fototra no nomena ny Ferdinand no voleny ao anatina velaran-tany 3 ara ho fampiarana. Ny fagnalohaka ao tagnatin'ny efa-bolana dia raha vita ny fiofanana dia efa nikarakara anazy amin'izay. Dia raha vita karakara itaniny dia nahazo lianina dia namboly. Dia rehefa vita voly izy dia taterana jezika na nambolena tondrahana. Aorian'ny fiofanana dia misy ny fanamby iombonana ho amin'ny fahazoana ny vokatra. Afaka 3 taona zany ny vanille dia vokatra. Dia ny fanantenanay zany dia mba amin'ny 2021 dia hazo 300 kilo zany ny fanantenanay. Mba hanatanterahana io fanamby io dia mitodika sy manara-maso amin'ny alalan'ny fitsidihana matetika ireo nandray ny fanofanana ny mpiahina tuteur ka mizahy fotony ny famokarana ataony. Vangivangina zany ny mpiofana mandra-paha atonga ny vokatra dia eo ambany masony titera fogna zany ry zareo
raha ny famangenana ataoko koa dia efa magnantegna sahady aho fa tsy maintsy ho tratra ny taona zay niferanay nirisana tamin'ny mpiofana dia ny taona 2021 azahoan'ny tanora vokatra araky ny tokony ho izy amin'ny vitany. Zany hoe tokony ahita 3 kilo isam-pototra amin'io lavania io zany hay. Fanamby zay fa ny tanjona akoatra ny kalitao dia ny fampitomboana ny vokatra. Fa rehefa mandeha tsara zao ny teknika resaka famokarana vanille dia mety hiakatra agny amin'ny avotoly ny vokatra efa misy ny vokatra hiakatra amin'ny isa-taona. Satria famokarana ara-teknika momba ny volo fanondrana samy hafa karazana no nanofanana ireto tanora ireto dia misy amin'izy ireo safidy ny karazany maromaro indray ho vokarina. Rofo 3 fototra, dia poivre 2 fototra, dia vanille 3 fototra. Efa niofana moa ka afaka manombana sahady ny vokatra ho azo. Isan'ny voasian'ireo forme produit fitaovana toy ny brety pulvérisateur sy angadilay izay entina miasa manatanteraka an'io fambolena io. Ka ny masomboly azy tamin'izany dia zirofo, poivre, café. Eo amin'ny vokatra zirofo ma zany raha toa ka mamokatra izy amin'ny voalohany dia mazaka eo amin'ny 200 kilao ny 3 fototra. Afaka 2 na 3 taona eo zany ny café dia mamokatra 3 na 4 kilao eo ny amin'ny voalohany. Fa akoatra ny fanofanana ny tanora 7 ka hatramin'ny 20 taona ny alandarana tamin'ny fianarana dia hiroso amin'ny fanomezana fampianarana ny mpianatra any amin'ny ambaratonga fototra ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana amin'ny alalan'ny fandaran'asa formaprod. Fiaraha-miasa izay ataony amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena efa nisy ny fampitaovana ireo sekoly hanatanterana izany. Fa 10 zany no mahazo an'izy ity dia iarahana miasa moa izy io ministera ny fambolena sy ny fiompiana sy ny formaprod hisy fiofanana izay ho ataony avy aty amin'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana omenan'ireo mpampianatra zany sy ny taletsekoly mba tonga an'zareo zany avy dia afaka manao an'le fampiarana rehefa voatapotra ny fiofanana satria ny fitaovana zany zao no tonga aloha. Fitaovana entina hambolena voly kakao zany izy io sy izy ireo ao amin'ny zapony zavavato satria io zany amin'izao malaza zany amin'izao fotoana izao sady zay zany mahatonga ny ankizy zany biazina aminazy io dia zao. Zahay eto amin'ny sisiko dia manantena fa afaka 3 taona na 4 taona ny hoany dia efa manana volo fanondrana ny sekoly tsirairay avy ary hanampy ny fidiram-bola ny sekoly zany indrindra ihany koa ampitombony ambaindain'ny famasiana ny mpampianatra izay mbola miankina amin'ny ray aman-dreny ka hampandrosoana ny sekoly tsirairay avy. Ireo rehetra ireo natao dia ny hamerenana indray ny lanja ara-toekarena ho an'ny faritra Vatovavy amin'ny alalan'ny famokarana volo fanondrana. Fomba hahatongavana amin'izany ny fanofanana ara-teknika mba hahazoam-bokatra ara-kalitao. Tsy ny jirofo sy ny vanille no resahana betsaka teto ihany fa eo ihany koa ny café, ny poivre, ny rafia ary ny vokatry ny fiompiana tantely. Kendrena ny hananan'ireo vokatra rehetra ireo tombam-bidy eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Za dia manana vision hoe tena isy plateforme lehibe mihitsy iforona aorinan'izao tetikasa formaprod zao izay ivondronan'ireo tanora isaky ny sehatr'asa izay natao mba hampaharitra an'ilay asa ny arahana tamin'ny formaprod satria formaprod ny projet programme ohatran'ny rehetra misy fiafarana ka hampaharitra ny ataontsika hoe akia izay azony tamin'izay dia ny resaka formation izay tena vidiana lafa sy ny resaka pérennisation zany an'izay action efa natomboka zay amin'ny fampifandraisana amin'ireo ataontsika hoe opérateur maro isan-karazany izay misehatra amin'izany sehatry ny fambolena sy ny fiompiana izay.